Couche slippers, couchette kisaka. Manolotra anao ny logité. Misy autorisation ny vidy volamena manolotra anao ny logité. Telma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mahisy andravitsina amin'ny fitora alina tompoko lasa tompoko vavy tsy diso ianao fa manomboka ny logité eto amin'ny Jumine miaraba tompoko satria amin'ny valora alina no arahantsika ny prime faharoa ho an'ny pazapa Boys and Girls ireto miandry antsika ao anatin'ny vaovao ho any androany. Ny trangana lozam-pifamoivoizana tetỳ Ankorondrano androany ariva fiarakaretsaka iray no nandona mpianaka ny ampita arabe. Ankoatran'ny fitsidiana toby miaramila dia niaran-tsangatsangana tamin'ny kristianina avy amin'ny FJKM atao ramena ny filoham-pirenena Rajoanary Mampianina. Hotaterina amintsika eto anatin'ny logité ny famaranana ny sarinady fanazarantena titotry 17 nataony tafika malagasy tany Tapoketsy. Tapitra androany etsika andao ilalao izay nahitana fandraisana anjara anankizy mananika ny 2 eo anelanelany 4 hatramin'ny 13 taona. Any ivelany dia milaza Espaina fa tsy matahotra nateo aza ny asa fampiororona rososina ny tranga tany an-toerana. Finaritra tafaraka amintsika ary tompoko lasy tompoko vavy ary asainam-panajana isika anaraka ny logité hatramin'ny farany. Tsy ampiananao ely izay fa tomboka avy hatrany anatin'ny vaovao nisongadina ao amin'ny layuna. Nitrangana lozam-pifamoivoizana itolakandro tokony tamin'ny 3 ora teo eo tetsy amin'ny Ankorondrano anoloanan'ny orinasa Kodal. Fiarakaretsaka iray no nahadona ramatoa nitondra zazakely ny ampita. Raha ny marina koa dia samy diso avokoa izy roa ireo satria ny fiarakaretsaka dia saika tsy natana ny isatra ny ramatoa nitondra ny zaza kosa ary ka volazan'ny nanatry maso dia ny niny ampita na dia tsy tokony hijanona aza ilay fiara. Arahantsika ny fanazavany ireo olona izay natry maso tamin'ity loza ity. Rehefa andehan'le izy zany le zazakely sy le mamany avaty anjefana avaty ny ampitana ny ohatr' zao. Dia tsy haiko na hoe nisy vamy mavato amin'ny ilany avato na hoe ahoana fa zoko ohatrany tsisy frein tonga dia mifofofo be voadona mafy be le zazakely dia le ramatoa tafiditra atao anatiny tao ny lohany dia le zazakely nitotona teto ny loha. Fahitanao an'le ratra izy tena maratra. Le zazakely aloha ny tena vomafy dia nen'le neny tapaka angamba reto hoaniny reto satria nitotona mafy be. Chauffeur le taxi lasa izy? Le chauffeur an'le taxi teo ohatrany mamy le pozin'le zoky satria izy ohatrany tsy norme zany sady ohatrany tsembotsembotsatsy hafahafa zany dia nidresen'le zoky anankiray avany teo izy hoe eto any amin'ny hôpitaly izay izy voataitra nanakana taxi teo. Nanantso avy ireo mpampiasa ity lalanyity indrindra fa ireo mpona manodidina ny amin'ny tokony isina fanapahan-kevitra sy fandraisana andraikitra eo anoloan'io fiampitany olona eo anoloan'ny Kodal etsy Ankorondrano io. Izay no mahakasika ny fa vaovao isan'ny songadina ihany koa ny fanarahana dia ny filoham-pirenena any Antsiranana miatrika ny fihaonam-bean'ny FJKM. Niara-nakarivitra tamin'ireo kristiana avy amin'ny FJKM atao ramena ary ny filoham-pirenena malagasy Rajoanary Mampianina androany maraina niara-nilalao nilomano ary nanararoatra nitsidika ny R3A toby miaramila mpiaro ny faritra abakabaka any avaratry ny nosy ny tenany mamitina izany fotoan'izany moa itrery eto ary. Tokony tamin'ny 12 ora atoandro no nigado natao ramena ny filoham-pirenena Rajoanary Mampianina niara-nakarivitra tamin'ireo mpino kristianina FJKM tany Antoerana. FJKM maratsy mahendreo. Teny ampitsangatsanganana no nifampiresahany tamin'ireo mpizaika niara-nakasary sy ny fampitafatafa teo. Tsidika ny toerana iray hitobiany tafondro fahiny ihany koa ny tenany. Ao amin'ny toby miaramila mpiaro ny faritra habakabaka ao avaratry ny nosy R3A no misy izany.
fantatrary fa ho atao vakoka na koa moze azo tsidiana izany fotodrafitra sa izany. Latsika indray lomantsika amin'izay. Teny andalana fiverenana no nitsaparan'ny masina ihany koa ny filoha niarany lalao tamin'ireo mpilomano zanaka trano raha teo ny tena ny teo ampovoan'ireo mpino marobe. Talohan'izay moa omaly mazava ho azy dia nisy ny sarinady fanazarantena nataony tafika malagasy niatrika izany ny filoham-pirenena tetsy Tampoketsa. Nambaran'ny filoham-pirenena Erajonary Mampiana nandritra izany fa velona sy manana ny maha izy azy ny tafika malagasy isan'ny fanamby apetraky ny filohan'ny Repoblika raha teo ny fanomezana fitaovana vaovao ho an'ny tafika mitatitra ny vaovao Irindra Tahiry sy Dolpha Rakotoniaina. Eto amin'ny foibe mpihofanan'ny rezimanta Andry Sitohana eto Tampoketsa no nanatanterahana ny sarinady voalohany nataony tafika malagasy raha toa tsy nisy izany hatramin'ny Repoblika faharoa. Sarinady izay natao indrindra anehoana fa manana sy mahafehy ireo fitaovana natao iarovana ny tanindrazana ny tafika eto Madagasikara. Fitaovana fampiasa amin'ny tany miady ireto nampiasaina ireto fa tsy natao hitandrona ny filaminana anatiny raha ny fanamarihana nataony minisitry ny fiarovam-pirenena. Azo fahanana ireny azo iarovatena ho mariky ny fahasahiny miaramila eo anivony filohandahy sy eo anivony tafika malagasy. Ko asakasaky nareo zay hanandrakandrana sy mbola hihantsy sady amirivotra reny ary azo lazaina fa raha tsy hahafaty dia mandratra. Nanatrika mivantana ny famaranana izay sarinady tiany totry 724 izay ny filoham-pirenena no sady filoha faratapon'ny filohalondahy Erajonary Mampiana. Velona sy manana ny maha izy azy ny tafika malagasy raha nambaran'ny filoham-pirenena. Ananan'ny Madagasikara ireo fitaovana raitra natao hiatrehana ady saingy vitsy ireo sehatra ahafahana maneho izany amin'ireo vahoaka tahaka ny fetim-pirenena sy ireo vanim-potoana fandraisana fihaona lehibe resam-pirenena anka lasa miteraka resabe hatrany ny fampiasana izany. Ary tsy afenika anareo fa izay nankarary ny fon'ny filoham-pirenena dia tantsika nikarakara ny sommet de la francophonie tahaka ny sarinady mihitsy ny fihetsehentsika tamin'ireny fotoana ireny nefa dia le malagasy tahaka atsika ihany no nandrabiraby naseho tamin'ny gazety dia reto ve mba fitaovana zao ve mba entina miaro zao ve mba entina miady ozy hoe asana misy amin'ireny eto fa engane mba hitan'izy reny zao zavatra nataontsika zao faraky ny tenin'Andriamatoa minisitra teo mila mitandrina fa mahafaty na mandratra fa soiamy fa tsy natao hitodika any amin'ny vahoaka akory izy reny fa natao iarovana azy. Ilaina enti-manana indrindra fa eo amin'ny lafiny ara-pitovana ny fanatanterahana sarinady ataon'ireo miaramila tahaka izao. Nahita mivantana izay fahabangana izay ny filoham-pirenena ary nampanantena ny anatsara sy hanome fitaovana vaovao ho an'ny tafika malagasy eo amin'izay fiarovana izay manoloana ireo mpananibohitra. Tokony ho fanainga vaovao raha teo ho an'ny filohalondahy ny fahatotosany tiany totry 724 sy 20. Androany dia velombolo isika rehetra satria dia afaka miatrika amin'ireny. Sarotsika ke dia isa-taona na maromaro tahaka ireny fa ny enti-manana no tsy ho ampy foana amin'izy ireny. Eto ny filoham-pirenena dia tena aminareo na ny tafika malagasy zany na ny zandary zany na ny polisy zany fa dia zao hiezaka arak'izay azo atao isika ampitovana anareo hitondra fitaovana moderna sy vaovao ho anareo. Ilaitsika zany tsy ho vitatsika ndray andro daholo zany efa nanomboka isika fa mbola toizana mbola ho atsaraina ireny zavatra ireny. Engany izao tsy totry 7 amby 20 izao tena hiteraka soa, hiteraka ny tsara, hiteraka lay fanteneniko hoe angovo ampahery anareo
ampetsika anareo ao amin'ny tafika malagasy ary mba atonga anareo irery amin'ny asanareo. Ankoatr'ireo fitaovana vaovao efa natolotra ho an'ny tafika izay efa nampiasaina sady nandritra ity sarinady ity dia fiantatra ihany koa fa anao ezaka manokana ahazoana drone bokisy koa ady fanampiny fitaovana moderna mifanaraka tsara amin'ny asan'ireo miaramila ny fitondram-panjakana totosa soma tsara ny tiany-totry 7.4 satria ny herendoza avokoa ireo mpisehatra rehetra tao anatin'izany. Faniraisan'ny antokony tafika rehetra ny fandraisana anjara tamin'ny fanatanterahana ny tiany-totry 7.4 nahitana ireo tafika antanety miaramila platsaka amin'ny Elonaina ny avy amin'ny tafika anabakabaka ny rezimantan'ny Tafondro ary ireo mpampiasa fiara sy fitaovana fitifirana mavezatra naharitra ora telo teo izay fizaratena izay ary mamintina fohy antsary ny fizotran'izay Irindra Tahiry sy Dolpha Rakotoniaina. Efa naharitra herinandro ny sarinady tiany-totry 7.4 satria nanomboka tamin'ny 10 aogositra teo izany ary nofaranana omaly. Nampiasaina andritra izany avokoa ireo fitaovam-piadiana rehetra nanan'ny Fololonda reo amin'ny fiarovana ny firenena manoloana ireo mpananibohitra. Kisarisary nitondrana ny sarinady nahafahan'ireo mpanatrika nahazo tsara ny fizarantena ny visin'ireo mpikomy anaty firenena iray mitetika ny arena ao anatin'izay firenena izay. Nampiasaina voalohany tamin'izany ny misile izay kirakirainy avy ao amin'ny vondron-tafiky ny RFI. Nanaraka izany indray avy eo ny fanapohan'ireo Tafondro izay ny andreketan'ny rezimantan'ny Tafondro aro anabakabaka sy ny avy amin'ny rezimantan'ny Tafondro mavesatra ao Imery Atosika. Ny miaramila tsy maintsy mizatra, ny miaramila tsy maintsy sedraina satria tsisy miaramila tsy sedraina zany ka andeha hiatsika zavatra mafy dia andeha hanaonao foana dia ny famerenana ny izay sedra zay sedra mifanakaikaiky any amin'ny zavatra sarotra etrehany any amin'ny ady iny moa anaovana sarinady. Nanamarika ny sarinady nataon'ireo miaramila ihany koa ny atao hoe réduction de résistance isolée RRI paikady famongorana ireo mpikomy mitoby tsy lavitra ny tanàna iray. Navoakindray teto ny lance roquette nandravana ny fireny ireo mpananibohitra. Nanaraka izany ny fidinana ifotony na nadiovana ny tanàna na tafidirana ireo mpikomy ireo. Tao anatin'ny velarantany mahery ny 7.1 hektara faritry ny tafika malagasy misy ny fohy be mpiofana rezimanta andry sy tohana no nanatanterahana ny tiany-totry 7.4 ankoatra ny fizarantena tsotra ataon'ireo miaramila eto amin'ny andry sy tohana dia isan'ireo mindrana ity velarantany ity ihany koa ny tafika frantsay anaovan'izy ireo fizarantena indroa isan-taona eo an-trany. Zena makasika ny renina itoy ny actu aoriny ity fampilazana ity. Manolotra anao ny actu. Makasika ny fiaraha-masatsika amin'ny fitondram-panjakana sinoa no vaovao manaraka fampananana rano fisotro madio. Ankoatra ny fanamboaran-dalana ary dia nampiasika amin'ny fampisotroana rano fisotro madio ihany koa ny fitondrana soni vita soni teny amin'ny fohy be fandraisana fivoriana iraisam-pirenena Ivato ny fiarah-miasa teo amin'ny solitena ny fanjakana Sonoa tamin'ny alalan'ny tompona andraikitry ny fiarah-miasa ny ministry ny rano sy angovo ary akoranafo nanatrika izany Iandry Lalain'Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Vonina nampiatsika amin'ny fanomezana rano fisotro madio any amin'ny faritry Menabe sy Atsimo andrefana iny ny fitondrana Sonoa amin'ny alalan'ny fiadiana ireo rano ho ampiasaim-ponina any amin'ireo toerana ireo. Manodidina ny 9 miliara ariary ny vola ampiasaina amin'izao tetika asa goavana izao. Ny fandavana zany forage tsy hoe lavaka be ohatr'ireny le feditsika fatsakany ireny fa forage zany zavatra lavaka kely fa ny alana no lala be dia misy fitaovana zay ny olombelona ihany manetsika azy pompe à motricité humaine moa fiteny azy dia ireny no ampakarana n'ilay rano any anatin'ny tany any ary marihana moa zany fa
izy ity tsy hoe mandavaka 400 izy dia samiala fa lavaka 400 mahomby zay zany no ifanarahana aminy hoe misy rano ao anatin'ilay lavaka nadiny. Lavadrano misy 400 ahafana matsy rano ireo mponina no tafiditra ao anatin'ny fiaramiasa amin'ny fitondrana sinoa sy ny fitondrana malagasy amin'ny tindra mitoraka ity. Tanjona ampiakarina ioatra ny tahany 300 ho an'ny fanana rano fisotro madio amin'ireo faritra Menabe sy Atsimo andrefan'ireo. Mame antoka ny mpiara-miombina antoka rehetra fa tsy maintsy isy ary tsy maintsy toizana izay ilay plateforme izay fifanakalozana hevitra sy traikefa eo amin'ny sehatra zay satria tsy maintsy alama ihany koa ny fomba fiasa satria tsy afaka ifandrombaka amin'ny toerana anankiray satria samy mitsitsy ny vola ao ampiasainy samy te azo vokatra na isika na ny mpiara-miombina antoka dia tsy afaka fanotona amina toerana anankiray fa anjara fanjakana mandama hoe ato sy ato aby hoe no andefasana an'ireny mpiara-miombina antoka ireny ary izay no entiko mamaly sy milaza n'izay fanontanianao teo zay hoe irahana miasa daholo ny olona rehetra. Raha tsy hevina dia mbola ambany ny tahany fananana rano fisotro madio satria vao 420 ihany izany manerana ny nosy. Tanjo ministera an-drano sy angovo ary ny akoranafo ny ampiakatra izany ho enimpolo isan-jato amin'ny taona 340 izay ilana lela volatra amin'ny 2 miliara euro. Fa isan'ny nanamarika an'ity fotoam-pialan-tsasatra ity ny hetsika andao ilalao. Ny faranana androany ary izay hetsika andao ilalao izay rehefa naharitra 10 herinandro ny tombisy ireo ankizy mpandray anjara rampitaina tamin'ny taona 12 ankizy manodidina ny 4 hatramin'ny 13 taona miisa 2 no niaran-lalao sy nanao asa famoronana. Nanao ny fanatsiatsiana mikasika izay Irina Andriamalala sy Stéphane Rakotomalala. Ny farana androany andao ilalao andian'ny fahatelo. Hetsika natokana ho an'ireo ankizy teo anelany 4 taona ka hatramin'ny 13 taona izay nizotra nandritra ny fotoam-pialan-tsasatra. Tanjo ao anatin'izany ny famerenana firaisan-kiny ao amin'ny fiarahamonina malagasy amin'ny alalan'ny fampiraisana ny ankizy. Ny tanjon'ny fikambanana tamin'ity dia ny ampiavana ny malagasy rehetrarehetra na inona ny sokajim-piarina na inona dia nezahana atambatra zany amin'ny alalan'ny kilalao malagasy ny ankizy tamin'ity. Nanamarika ny fotoana rehetra nandritra ny 5 andro ireo karazana lalao tena mampiavaka ny malagasy sy ny fanaovana asa tanana. Nezahana ifanaraka amin'ny sala taonan'ny ankizy ihany koa ny lalao omena azy ireo. Dia iny no misy sokajy taona, misy natokana ho an'ny 4 ka hatramin'ny 7 taona dia misy natokana ho an'ny 8 ka hatramin'ny 12 taona. Ohatra an'izao ny tongokazo, ny kilanjakilanja. Fiaraha-mikorana ho an'ny ankizy sy ny ray aman-dreny no namanana ny hetsika androany. Mbola isy ny andian'ny faha-efatra izay izany mpikarakara paritaka any amin'ny faritra maro manerana ny Madagasikara. Mbola olana ho antsika hatreto ny fanajana ny zon'ireo olona manana fahasembanana. Anisan'ny mampitarana ireo olona manana fahasembanana ary ny famingavinganina ny zony izy ireo amin'ny fiainana andavanandro fa indrindra ny eny an-dalambe eny. Efa misy ny karatra natao azy ireo mba ahafahany miaina ireo zony araka ny tokony ho izy. Entanina kosa nefa ireo mbola tsy manana anatona ny fikambanana akaiky azy indrindra. Fanatsiatsiana irana amin'ny Fenoaza Ariana sy Doda Rajarinjato. Miaina toy ny olona rehetra ny olona manana fahasembanana kanefa matetika voailikilika izy ireny eny amin'ny fiarahamonina eny indrindra eo amin'ny fifamoivoizana. Nanapa-kevitra ny hanamboatra karatra ho azy ireny ny tetika salamina miaraka amin'ny ONG lalana. Misy 530 sy 900 hatreto ireo olona manana fahasembanana avy amin'ny fikambanana samihafa efa mampiasa io karatra famantarana io. Nanomboka tamin'ny volana marsa teo no efa naparitaka ny karatra natokana ho azy ireny. Izany dia lana amin'ny olana mety iseho. Tokony hanana badge d'identification ny olona manana fahasembanana izay hoentiny manaraka azy ary no hamantarany mpitondra taxi be sy ireo receveur anaty taxi be na ihany koa ireo mpitandro filaminana toy ny police nationale zany ny police communale hoe any amin'ny are ireo misy olona manana fahasembanana amin'ny alalan'le badge d'identification entiny iny aminy dia ampy hamantarantsika koa ay ty olona ty olona manana fahasembanana ara-piainona
no mahatonga azy tsy maheno na ity olona ity ke manana fihasambanana ara-pahitana ka tokony ampidirana anatin'le taxi be. Miara-miasa amin'ny commissariat central sy ireo coopérative ampitanterana eto Antananarivo ny tetikasa lamina sy ny ONG lalana tompony tetikasa amin'ny fanaovana izany karatra izany. Ireo fikambana isan-karazany kosa no miandraikitra ny fizarana ny karatra. Ho an'ny olona manana fahasembanana mbola tsy manana an'le base d'identification ho an'ny olona manana fahasembanana zany dia tsara izy manantona ny fikambanana ataontsika hoe ilazako azy fikambanana akaiky azy zany hoe be dia be moa ny fikambanana. Ny fédération zao dia samy manana fédération dolo reny le lazaiko teo le karazana fahasembanana reny dia raha ohatra moa mareny izy dia manatona ny foiben'ny fédération ny olona manana fahasembanana ara-pianona dia any no manontany le renseignement satria ireny no mamoaka liste le olona tokony anotana badge dia mitondra azy eo amin'ny fanjakana mba ho somary certifiena dia zay vao mizara azy eny aminy. Misy anefa ireo olona manana fahasembanana efa manana ny karatra no manarotra ny fahasembanana izay tsy tokony ataon'izy ireny akory raha ny fanazavana. Diso ny filazana fa tsy mandoa sarandalina izay olona mampiseho ireny karatra ireny fa entina hanamorana ny fivezivezen'izy ireo fotsiny ny antom-pisiny izany. Miantsika rehetra tsy manana fahasembanana anaty izay zozay ireo havantsika raha lantsika nabavintsika manana fahasembanana izay koa novadintsika maresaka iresipireny any Espagne. Omar-pahatsiarovana ireo niarambona no ny asa fampirorona ny tranga tao Barcelona dia tsy vitsy androany ny olona tonga nanatitra labozia voninkazo na nonorsa teo amin'ilay toerana ny tranga ny asa fampirorona ny tona ho tomponantoka tamin'ny asa ratsiny moa ny vondrom-panjakana islamika Daesh saingy ankilan'izay dia milazy Espagne fa tsy matahotra na dia teo azy ny asa fampirorona rososina ny tranga tany an-toerana voatselakory izay. Le Premier ministre nanatanteraka fivoriana momba ny fandriampahalemana avy hatrany ny gouvernemanta sy manam-pahefana Espagnol taorian'ny asa fampirorona rososina ny seho tao Barcelona sy Cambrils izay nahafaty olona mpolony mahery. Entitra kosa ny Prime-ministra Mariano Rajoy nilaza fa nalasibatry ny asa fampirorona azy Espagne antaonany maro izay dia resy lahatra ny tenany fa tsy maintsy andresy izany asa fampirorona izany. Mariana fa nitsidika ireo niarambony atao Barcelona ny mpanjaka Felipe mivady. Tonga teny amin'ilay toerana nitrangany asa fampirorona ihany koa izy ireo ka nanokana ray minitra fahanginana ho fahatsiarovana ireo namony ainy. Narahana tehaka sy hira nefa izany avy eo anehoana fa tsy matahotra ny vahoaka Catalan na eo aza ny asa fampirorona mahatsiravina nahafatesan'olona. TV en place, théâtre du drame, jeudi. Iny koa marany tapany voalohany ny actua azadimy fanadefarana fitora sasany aza ny vaovao raha ny fandaram-potoana dia mbola misy ny tapany faharoa melona tretsika ny pazapa pauzany galsa amin'ny valo raha alina. Vehivavy raisaka very fanantenana noho ny aretina nikiky azy ary no jerentsika ao anatin'ny SOS. Andro iraisam-pirenena ho an'ny sary-pika androany 20 aogositra ary mifandray amin'izay ihany koa ny oyanao. Fomba nentin-drazana hafakely fanao any Espagne rehefa misy marary kosa no entina amintsika ao anatin'ny insolite. Dia ireo indray izany no arahantsika rehefa avy eo tompoko kilasy tompoko vafa solosika dia hiato vetivety ao anatin'ny dokam-barotra. Mbola faly misaotra antsika tompolasy topovavy manjoy ny logitea misaotra anao ihany koa amin'ny 10 minitra vitsivitsy anaranao ny tapany faharoa atombontsika ao anatin'ny SOS. Lexi. Vehivavy iray tratry ny aretina tsy fatapeviana sy tsy sitra ny dokotera intsony ary efa tena very fanantenana no arahantsika ato anatin'ny SOS androany. Soa anefa fanalaky vovony sy taty Antananarivo izy ary efa salama tsara amin'izao fotoana nanao ny fanadihadiana mikasika azy Andrilalena Andriamasy misy Sara Safinjatovo. Mpivarotra enta-madinika sy lamba friperie any Soanala, commune ambanivohitra iray, any amin'ny 20 kilometatra maherikely mialan'ny Betroky Claudine Edouard.
sakisam-bolana dia miakatra tendry mivoatra miantsena izy talohan'ny fetiny any am'roapolo jona efa dia tratriny aretina tsy fantapototra i Claudine Edouard. Tany esoanala zany efa nikohakohaka maina zay dia raha fa nikohakohaka maina aho maika hividy entana havidiko 26 dia niriska any aho nandeha dia hoe vadiko hoe mijanona ianao fa hanao sy salama hagnenjiky 26 aho iaho handeha ihany dia mikohaky avao aho amin'ny lalana igny mikohaky tonga teo hosy aho kao dia nifamonjeny le restaurant nivatanako tao dia le restaurant nivatanako tao amizay naka olo dia nijery anahy tao nanao visite anahy po zao madama ho izy mahazo anao ty fa lasa miakatra aby gny ranao dia nataony massage teo ny lohako moa nyposiposeriny mandritra ny adiny 3 izy nambomboatra anahy teo dia nikiboko noriny nagnambany hoatran'izao dia nahazo aina kely aho rapisy ho arivan'igny tokony amidimy niala tao hosy dia nandeha aty ihany tonga eto koa kao koa tonga tao ohatran'izanoko tao andoha rano fosy ny omby tanteraka izany rehefa tonga teto Antananarivo ary nentina Antanam-Pitsabo na dia noheveriny Pitsabo tuberculose aza nahazo azy dia tsy netsitrana mihitsy efa very fanantanana tanteraka ity ramatoa ity no nanandrakandra anatina Pitsabo iray tena mifaritry ny 17 hektara iny. Rehefa tonga teto olona io olona efa narary be tena efa saiko maty sepotra ny kohaka efa nisy ramovoaka amin'ny vavany sy ny orona zany ka raha sendra tarakely izy nanantona anay dia mety tsy avitra tsony ny ainy dia vao nihinan'igny fanafody igny aho atoandron'igny ihany tonga dia nisokaky nitratrako afaky niaina aho nefa iaho teo fa miaina amin'ny vavako dia afaky niaina tonga tagny an-tragno agny tonga dia nazava aby masoko fa nanjavonjavo regny ody avao sika hiafa hagnatrasy 26 aho fa fahasalama aho zao mba mendrasa kely hivadiko mba maray sika vao mandeha ody sika amin'ny 5 koa zahay niala teto tonga soanala soamasara raha fa tonga tagny soanala aho tena salaminy aho vatako zao salama tsara sitrany somatsara izy taoriny io ary navita miverina nyenjika antsenany 4 jona tamin'ny faritra ny Aviny tsy vitan'izay mbola navita nandeha tongotra 12 kilometatra nandroso ny miverina rehefa namita didy tamin'ny mpiaramonina ny robiroby fatratra koa taorin'izay ny asa fitadiavana sy ny fampanofanotany ambolen'ireo olona efa mahery ny efajato. Toizika vetrany ao anatin'ny zanam-pandarana hoy ianao. Tsara kokoa ny poziny matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Andro raisam-pirenena natokana ho an'ny saripika ny androany 17 aogositra ary mifandray amin'izay indrindra ny hoianao satria dia nasaina nanao izay fihetsika tiany rehefa maka sary ny olona sendra ny ekipan'ny logité amin'ity androany ity ndao arahantsika tsy akiteny ary izay. Maka sary ohatra mizesta nareo lahy. Ampany any reniritra ireny fa dia nafinaritra tokoa samy manana fihetsiny ny rehetra rehefa maka sary pika toy izay ao anatin'ny insolita indray. Paperline, le choix de votre succès. Fomba nentin-drazana anisan'ny ely indrindra fanao any Espagne ity hoentina amintsika ato anatin'ny insolite ity apatoriana ao anaty vatapaty ireo olona avy narary ary lanjaina eran-tanàna mandrapatonga any am-piangonana. Aleo ny sary avy hatrany no hojerentsika. Efa taonjato maromaro no mankalanja ny fetin'ny Santa Marta de Ribarteme ny mponina ao amin'ny faritra sasantsasany ao Espagne toy ny eto Galice ary Pontevedra. Voasokajy fa anisan'ireo fomba fankalazahana fety na fahatsiarovana hafahafa indrindra misy eran'izao tontolo izao ity fety ity. Hafa tokoa satria misy ny filanjana vatapaty miaraka amin'ny olona mbola velona mandritra ny adiny iray manerana ny tanàna mandrapatonga ny am-piangonana. Ireo olona ireo dia avy narary avokoa ka ny fianakaviany tsirairay no miandraikitra ny filanjana ny vatapaty.
entina isaona ny masina mari tamin'ny nanasitrananareo marary no manosika ny fianakaviana anao izany. Nanantena ny ampiasa vatapaty miisa 120 izahay tamin'ity taona ity. Miantso ahy ireo olona te handray anjara ka azavaiko amin'izy ireo ny fomba sy ny zavatra atao mandritra izany. Ankoatry ny fiarahana amin'olona 4 mila mandovy vola €100 na 5 alina sy 3 hetsy ariary maherikely eo raha te handray anjara amin'ity fankalazana ity. Eo ihany koa ny rano sy ny fitaovana fikopakopahana na ny éventail. Hoy ity Ramatoa anisan'ny mpikarakara ny hetsika ity. Ity no fomba fanao ela indrindra mbola ankalazaina hatramin'izao ao Galisy. Araka ny fanazavana, tsy manaja ny maty ny olona ao an-toerana ary tena mivavaka ny olona mandritra ny fankalazana. Misy ireo mivavaka mba ahazo fahasalamana sy fitahiana, eo ihany koa ireo mivavaka ho an'ireo fianakaviana. Fomba hafa samy manana ny azy ireny fa ny marantsika ny vaovao dia ny fampahafantarana ny toetry ny andro. Lexi. Balika tanteraka ny masoandro ho an'eto Antananarivo raha mipitso raha mivinivina mpamantitra ny toetrandro ohatran'izany koa ny Mahajanga sy Antsiranana ifanimy amin'ny rahona kosa izany ho an'ny Toliary ary mety hisy erika sy orana ho an'ny Tomasina Fianaratsoa dia anerika izany isondra kely irosony fiposany masoandro latsaka ranitrany amin'ny Anora. Izay koa tompoko lasy tombava marina ny logité amin'ity takariva ity fantaro fa reny dokam-barotra vitsivitsy dia arantsika mivantana ny fifanitsanana prime faharoa ao amin'ny Pazapa Boys and Girls amin'ity androany ity amin'ny 7 alina eo izany. Isika kosa metraka amin'ny fotoana mandram-piona amin'ny alatsinainy indray. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Couche slippers, couche atkisako. Manolotra anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny logité.